Salama tompoko ô! Ndeha ho resahantsika manokana amin'ity anio an ity ny mahakasika ny amin'ny soavaly mainty sy ny mpitaingina azy araka izay voasoratra ao amin'ny Apokalypsy toko fahenina andininy fahadimy hatramin'ny fahenina. Mba tsy halava be ny fotoanantsika, ndeha ho vakintsika avy hatrany izay ambaran'ny Tenin'Andriamanitra ato. Tahaka izao ny vakin'ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Apokalypsy toko fahenina andininy fahadimy hatramin'ny fahenina. Ary rehefa novahany ny tombo-kase fahatelo, dia reko ny zava-manan'aina fahatelo nanao hoe, Avia! Ary hitako fa indro nisy soavaly mainty, ary izay nitaingina azy nitondra mizana teny an-tanany. Andininy fahenina, Ary nahare aho ka toa nisy feo teo afovoan'ny zava-manan'aina efatra, nanao hoe, Venty! Vary tritika iray mifatam-bary kely, venty ihany koa ny vary hordea intelo mifatam-bary, ary aza manimba ny diloilo na ny divay ianao. Efa nazavaiko amin'ny antsipiriany daholo ihany moa ny mahakasika ny amin'ireo teny ireo fa amin'ity anio ity isika dia hilaza amin'ny ankapobeny fotsiny izay hevitra tian'ny Tenin'Andriamanitra ho ampita amintsika. Ny dikan'ny hoe soavaly raha jerevantsika ny Tenin'Andriamanitra dia milaza fitaovam-piadiana sy fanahy. Ny dikan'ny hoe mizana indray kosa dia hoentina hanambarana fandanjana na ihany koa fitsarara fitsarana raha ny Tenin'Andriamanitra ihany no jerena. Ny hoe venty dia ho entina hanambarana karama na mpiasa indray andro, ambaran'ny tenin'Andriamanitra ao ihany koa moa izy io hoe denaria. Ny hoe vary tritika sy ny vary hordea, fantatritsika tsara moa izany hoe varim-bazaha, blé sy orge. Ny amin'ny divay sy ny diloilo kosa indray dia efa noentana tamintsika teto ihany mahakasika ny amin'izay hoe fanahy masina sy ny hosotra. Raha toa ka horesahantsika Amin'ny ankapobeny izany izay tian'ny Tenin'Andriamanitra ambara amintsika eto, aty amin'ny andro farany dia handefa fanahy anankiray Andriamanitra izay hitondra faharatsiana sy fahamaizinana ary ihany koa fahantrana ka izay tena endrika isehoany dia ny tsy fitoviana misy eo amin'ny mahantra sy ny manan-karena. Izay indrindra no kisarisary izay tian'ny Tenin'Andriamanitra hapoitra mahakasika ny amin'ny hoe ilay nitaingina an'ilay soavaly mainty dia nitondra mizana teny an-tanany. Inona ny dikan'ilay soava, ny dikan'ilay mizana teny an-tanan'ilay mpitaingina an'ilay soavaly mainty eto? Ambaran'ny Tenin'Andriamanitra eo ihany fa izay fandanjana nataony teo nefany Venty ny vary tritika eran'ny fatam-bary kely ary venty ihany koa ny vary hordea intelon'ny fatam-bary. Raha mijery ny cours mondial isika mahakasika ny amin'ny vidin'ny blé sy ny orge tsy mifanalavitra ireo fa 180 dollars ny tonne ny anankiray dia 210 dollars ny tonne ny anankiray. Izany hoe raha ny vidiny izany dia tsy mifanalavitra loatra akory fa ilay fatra azo eto no mahasamihafa azy satria Ny anankiray mahazo vary tritika eran'ny fatam-bary kely, ny anankiray mahazo intelon'ny fatam-bary kanefa amin'ny vidiny samy ho anakarama indray andro avy. Raha ho antsika Malagasy izany ny fomba hanazavantsika azy dia tsotra ihany, ny anankiray izany mahazo, ny olona anankiray izany, mpiasa anankiray ny karama mahazo vary eran'ny Madco kely, ny anankiray kosa anefa mahazo vary intelon'ny kapoaka normal. Hitantsika amin'izay izany, izay no zavatra hisy aty amin'ny andro farany, fahantrana lalina eny anivon'ny firenena sy ny fiarahamonina maro isan-karazany ary hisy elanelana goavana eo amin'ny mahantra sy ny manan-karena ary izay no zava-misy ankehitriny hitantsika sy iainantsika eo, mahatonga ny hetsiky ny Gen Z maneran-tany satria maninona? Mba te hiaina amin'ny fiainana ara-dalàna ny olona rehetra kanefa maninona? Tsy hitovy na oviana na oviana, tsy ho tanteraka velively izany satria maninona? Efa fanahy ratsy mihitsy no mandeha amintsika amin'izao fotoana izao mba hitarika antsika ho any amin'ny fidirana any amin'ny fiafaran'izao tontolo izao araka ny drafitra sy ny planina efa nanomanan'Andriamanitra azy. Mahakasika ny amin'ny hoe aza manimba ny divay na ny diloilo ianao dia tsotra ihany, na dia eo ary nefa izany rehetra rehetra izany, ny Fanahy Masina dia tsy ho esorina akory, ny Hosotr'Andriamanitra dia tsy miala akory fa etsy andaniny ny fahantrana sy ny fahamaizinana ary ny faharatsiana, etsy ankilany nefa ny Fanahy Masina miasa araka izay asa efa nampiandraiketina azy ihany. Ametraka ny veloma mandra-pihaona mandra-pitafa ho amintsika ho amin'ny manaraka indray. Samia ry tahin'Andriamanitra veloma tompoko.